Mbolatiana, tena tiako ianao, tena tiako amin'ny foko iray manontolo an, ary iriko aho ho ianao no vadiko, andefimandriko, hiaraka amiko mandrakizay mandritra ny fiainako izay mbola hiainako sy hodiaviko, ary iriko koa ianao ho renin'ny zanako. Hatramin'ny oviana no hifarana izao fahasahiranantsika izao e? Salama Ka miankina amin'ny fahasalamaniko. Tsara ny manao asa soroka eto fa asiana fetrany koa. Marina. Tsy azoko ity nareo. Tsy azonao ahoana? Mbola tsy salama dia efa fahasahiranana inona moa fa badity izao. Tsika indray ity toa lasa sahirana. Mbola sahirana ahoana koa e? Zao ko. Fa fidiny anazy ve no nahatonga anazy tapaka lalana raha io aminao e? Izy ohatran'ny ohatran'ny tsy mety intsony any Sloane taty a. Fa tsy mety ahoana? Ohatran'ny misy sakana be dia be izany ilay izy. Tena marina taty a. Efa babon'olon-kafa ny foko taty a. Marie. Marie ny anarako. Aa, fa tsy Noho ve? Marie ny anarako. Fa tsy Noro. Ah, Noro ihany no fahafantarako anao. Saingy mamy e! Ohatran'ny efa hitako fotsiny fa tsy tadidiko. Izany ve? Ie. Ary fantatrao ve hoe. Za ve fantatrao? Androany ianao vao hitako. Zao le izy mamonina a, aleo izy hisafidy. Aleo ianay hisafidy a! Aleo Lohany hisafidy. Efa lehibe ry zareo ary fiainam-pitiavan-dry zareo le izy. Tsy haiko hoe inona no resahan zareo fa ohatran'ny hoe hoe miverina miverina. Ary manino madama? Hoe mitsofo ny rano hono za f'efa tia olon-kafa izy. Dia nanaiky an'izany ianao, dia tsy mba niady akory fa dia nipetraka teo. Dia nanaiky fotsiny amin'izao. Koa tsy azoko hoe inona moa izany no mbola irahanay rehefa misy efa misy olona any? Tsisy nanam-po an'izao anie e! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara jerenao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa talento ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy. Ti anao ti amo te quiero. Anao ro tiako e. Za ti anao ti amo te quiero. Anao ro tiako e. Aminao ianao za no love. Baby, I'm falling in love. Anosa fa tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty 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 kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty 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 kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fa hita ange hono hoa ny maman'i anay e! An? Noro? Ie, zany zany Noro zany hono fa zany foana zao resaka mandeha ao an-trano ao hoe hitan'ilay détective iny hono. Humm. Tena sûr amin'izany ve ndry? Noro anie efa maty e! Maman'i anay. Ka zany mihitsy koa no mampanontany tena anah. Fa nga moa ianay tsy efa hoe kamboty ireny e? Ndraso aloha. Zay mihitsy anie nandevina an'i Noro e. Zany ve? Ahoana? Eny e, ianay efa kamboty an. Fa andraso tantaraiko an-dry ny tantaran'i Noro. Fa raha izany ary ohatran'ny mahalasa saina anah ihany aloha izany an. Sao dia mba matotoa zany? Ndry koa mbola manana ny any ihany. Ka zareo ara zao ohatran'ny efa faly be hoe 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 hita hono. Dia tena Noro mihitsy ve no hitanareo? Sa hoe mbola resaka? Humm tsy mbola haiko mihitsy fa hoe mamany anay hono hoe hoe efa hitan'ny détective hono. Humm. Fa ohatry ny ahoana tsara izany mamany anay izany e? Efa fantatr'i Taty Vahatra izany izany, efa hitan'i Taty Vahatra mihitsiny e. Tena fantatro tsara mihitsy izany. Tantaraiko an-dry an. Ohatr'izao ny fandehany. James, James dadanareo an, Noro no tena vadiny, izany hoe mamany anay. Dia Mamanareo a, i Alisoa a, niasa tao amin zareo. Secrétaire an'i James zany Alisoa. Efa nitantaran'i maman anay azy. Hey, hum. Dia dia nefany a, taty aoriana dia lasa niaraka dadanareo a sy mamanareo. Dia ny tena ny tena olana avy eo nefany a, dia vokan-dry mamanareo. Dia nanomboka teo amin'izay ny tantara. Ka maman anie no tian'i papa hono e! Eny e, mamanareo no tiany. Fa problème be tamin'izany an! Bevohoka an-dry izy an! Izay nefa tamin'izany, izay sy izy mantsy niara-nipetraka tamin'izany. Tena nampalahelo kely nitsipozipozy kely izay. Dia lasa saina teo izay hoe ahoana ny atao amin'ny hoavin-dry. Izy tsy nieritreritra ny anaran-dry izany mihitsy an! Na hoe ho tezain-dry. Mamanareo anie ange tena ni-sacre ihany rehefa ataoko ny fandinihana e! Dia mbola miala tsiny ihany akia zanako a! Tara koa ilay zanako ity vao tonga, asa taiza angaha izy nefa efa tenenina hoe mba tongava aloha. Tsisy tsiny izany. Sady mbola misaotra anao ahako. Hay ianao koa misaotra foana. Izany ka. Izay. Ary ianao toa tsy niteny mihitsy hatry naraina e. Iza ho'a ny mamanao? Aiza koa. Noro. Ianao koa. Izy no niresahako anao foana, efa resahako anao ireny. Be vazivazy koa ianao. Aa, tsy vazivazy izany, tena misy izany, zava-misy izany lazaiko izany. Izay anie ny andrasako anao hatry ny hatry ny ininkeo e! Hoe ampifankahalalako anareo. Atao tsy miteny ianao e! Tena ary ny tianao iny teneniko io fa zay zany. Efa ny mahafantatra. I anay moa? I anay? Io zanakao, zanakao lahitokana io. Ianao koa re dia be vazivazy. Tsy be vazivazy aho fa zavatra misy hoa izany teneniko anao izany. Mbola tsy niteraka za ary tsy manambady foana. Dredredredredredre. Eny e, za tsy hampirisika anao amin'izany anatin'ny hoe hampiditra an'izany anatin'ny sainao fa ho hitanao miandalana eny ny fahamarinan'izany teneniko izany. Ho hitanareo mianaka miandalana eny e. Za nge efa lehibe, efa antitra e. Haiko tsara ny tantaram-piainanareo fa aza minia fotsiny hoe ah tsisy an'izany, tsisy an'izany, tsisy an'izany. Ho hitanareo fa marina izany teneniko izany. Amin'izay nareo vao manao hoe ah! Hay tena marina ny tenin'i Maminette. Tsisy zavatra fantatro mihitsy ny amin'izany. Ka aza lavina ary rehefa tsy fantatrao, ekeo fotsiny. Dia aza lavina, mbola ho fantatrao ihany ny fahamarinana. Ianao koa torak'izany zanako. Variana fotsiny keo ianao. Tsisy tenenina. Ka tsy hitako f'efa izay tenenin'i Maminette izay izany ko. Ka tsy hitako misoratra eny amin'ny endrikao hoe faly ve ianao sa ahoana, mba misy réaction e! Ianao koa torak'izany, fa mpijery fotsiny nareo mianaka. Ke tsy hitako izay tenenina fa ianao moa izany manizingizina dia. Manizingizina aho matoa miteny, matoa aho manizingizina fantatro ny zavatra teneniko fa marina. Mety misy olona mitovy hoa amin'izay teneniko foana. Mety olona mitovy be dia be. Ho tsaroanao izay teninao izay any arindrina any. Tsy ho ela akory dia ho tsaroanao izay teninao izay vao izay ianao vao hiteny amiko hoe. Hitoraka any aminy ianao dia hiteny hoe ny zanako malalako. Hisaotra anah ianao amin'izay fotoana izay. Fa aza manizingizina an'izany. Ianao koa torak'izany ry zanako. Ka za mihitsy no teneniko an'i maman tamin'iny hoe ohatran'i Marimar ho'a ny tantaran'i maman. Fa nanambady an'i Sergio izy dia lasa mpanankarena be. Henoy aloha za, bevokan-dry izy a. Natao daholo amin'izay ny zavatra rehetra rehetra mba hanambadiana an'i James hoe ahoana ny atao mba tsy mba hananan-dry fiainana tsara be. Izay anie mahatonga anareo miteny hoe mianara tsara e, satria efa tena niaina tao anatin'izany tena fahantrana izany izay sy izy. Za aloha raha tsy nisy an'i mamanareo tsy tonga amin'izao e, tsy hoe tafita be aho fa hoe tena hoe nanao sacrifice be dia be izany izy e. Dia io Noro io an, io nefa no mbola vadin'i James tamin'izany, dia bevohoka koa nefa izy tamin'izay. Teo amin'izay may ny endim-boanjo mamanareo hoe ahoana amin'izay izany ny ndry sy izy an, dia nanao fika rehetrarehetra tonga hatramin'ny fanapoizinana an'i Noro. Tsy tantaraiko ny tao antenatenany an, fa tena niketrika e, dia nopoizininy. Maman ve nanao an'izany? Eny aloha ah. Tonga tamin'izany izy, fitiavana an-dry hoa nanaovana an'izany, dia avy eo izy lasa adala. Noro io an! Lasa adala izy an, dia niditra hopitaly izy, dia tany izy, tany izy elabe, dia nisy fotoana amin'izay izy tsy hita. Dia tsy hita anefa izy an, dia avy eo nefany an, hita indray ny fatiny. Izay no teneniko hoe tsy mino aho hoe Noro izany, satria izay mihitsy no nandevina an'i Noro tamin'izany. Ohatrohatr'izany ilay tantara e. Izany e. Ny tiako tenenina fotsiny hoe tena mi-sacre izany mamanareo vao tonga tamin'izao fiainanareo izao e. Tena be da be marina izany ny zavatra nataon'i maman mba hananako an'izao fiainana izao an. Tena noteren'ny zava-misy akia izy a! Tena marina e! Tena ny tsy fananany mihitsiny a, sy ny fitsinjovana an-dry no nahatongavany tamin'izao toerana izao. Izao moa dia izy izao tratra, tena hoe tonga hatramin'ny fidirana hopitalin'ny tenany indray izy a! Ah! Dia mety hoe tsy tsy izy izany izany olona hita izany e! Izany hoe mamany anay izany. Tsy izy izany. Ahoana koa moa izany izany no hita tampoka indray nefa izy no. Tsy izy izany e! Za ara gaga amin'izany. No efa nalevina ange zany e! Hay ve misy an'izany e? Tsisy izany. Tena henjana ihany ny zavatra nataon'i maman ka. Eny ary izy mianaka fa zahay koa moa any tanàna any mbola be dia be ny zavatra atao, mbola mpiditra vorona aho io izao vao tonga any fa miandry an'ahy izao zareo fa aleo aloha angata-tanana fa misaotra indrindra tompoko. Miandalana ianao, miandalana. Ie. Mandra-pihaona indrindra. Ie, veloma ianao tovolahy. Ka ahoana? Faly sa tsy faly? Mananota, normal ve izany hoe mahita ny reniko aho dia dia tsisy hoe zavatra hoe sentiment be aty amiko izany mihitsy hoe hoe mba tokony hoe mba hoe taitra be ny hoe mba hoe faly be mahita an'azy. Ho azavaiko anao ny anton'izay. Mbola kely ianao teo amin'ny tsy haiko 7 taona teo angambany ianao no maty izy. Hoe maty izy, considéré comme maty. Azonao? Noho izany an, izaho sy Delphine irery no vehivavy hitanao tato an-trano nikarakara anao, nanao n'inon'inona. Normal be, tsy nahita an'azy mihitsy ianao tamin'izany. Ahoana moa no ahatsapanao hoe firy taona aty aoriana? Ho lazaiko ianao hoe iny mamanao dia tonga dia hoy ianao, ah oui, hay maman, iny maman. Non. Fa mbola hiverina tsikelikely ao aminao ho hitanao. Dia tsy manana, ao aminao ve tsy misy hoe mba tadididinao ny endriny na na ny fomba firesany, tsy taditadidinao mihitsy ve? Maminette, 7 taona izany kosa tokony efa tokony hoe misy tadidiko kosa e. Eny e, ny endriny hoe mety hoe tsy dia vaovao be loatra amiko fa au fond tokony hoe mba misy hoe fifandraisana hoe reny sy zanaka vao mifankahita ve dia tsy tokony hoe mba tonga dia Misy fifandraisana ve? Hitanao izay? Ianao ary mahatsapa hoe ohatran'ny taditadidiko ihany. Azonao? Efa ao aminao ilay izy hoe taditadidiko ihany, tsy haiko na ny feony na ny endriny mihitsy, taditadidinao. Fa araka ny teniko anao teo, izaho, ny feoko, Delphine, izany no eo ao an-tsainao foana. Mivoaka ianao, miditra ny trano, mivoaka ianao, izay foana no hitanao. Normal be izany. Fa rehefa mifanena aminy matetitetika ianao an, dia ho tsapanao hoe Tena izy marina ilay olona niara-nipetraka tamintsika taloha. Eny e, tsy haiko ny nety a. Eny e, ho tonga ao an-tsainao foana izany fa ndao aloha ary. Tsy ny feoko foana ve no fantatrao? Izany ve no zao vao niteny? Mankarakara an'i Harisoa mama. Ha! Iny olona nanam-posina antsika iny ve no karakarainao fa tsy ny renin-janakao e? Ha? Mama. Renin-janako iza? Noro fa izy! Za tiako foana anontaniana anah. Ianao no ataoko hoe adala hoa dia tezitra. Ny tenany ary tsy fantany. Tenany tsy fantany. Aretina ange no nahazo anazy e. Izy tsy mahalala ny tenany noho ny aretina mahazo azy. Betsaka ny olona marary saina ry mama a! Fa mba farafaharatiny ny tenany fantany ary raha tsy mahafantatra ny tenany izy mahafantatra ny olona niaraka taminy manodidina anazy. Amiko izany diso be. Ianao ary, firy taona ianao nanambady azy dia tsy ho fantatrao ve izy? Za aloha izao e, mahafantatra azy hoe izy iny, ary mihanizingizina izy. Satria ianao nanambady azy? Aa, tsy nanambady azy fa niara-nonina taminy tao aho. Firy taona? Hanazava zavatra kely anao aho ry mama raha izay no tianao fantarina. Hoe? Izany no atao hoe sosie na olona fitovian'olona mitovy tanteraka fa afa-tsy ny toetrany sy ny fanahiny tsy mitovy ao anatin'izany. Dia hanazava aminao koa aho izany atao hoe amnésique an, very tadidy, tsy mahafantatra na ny vadiny, na ny zanany, na n'inon'inona izany. Fa ny dokotera, manontania anah dokotera an, ireny olona ireny, ny fomba fitsaboana an'ireny an, ny fomba fanambatambazana azy, velona ho azy ny sainy. Ampiseho an'azy na ny album photo-ny mihitsy izany. Manontania dokotera e! Ndroa andro alohan'ny namangy alohan'ny nivoahan'ny Noro le tany amin'le izy tsy hita iny alohan'ny nahasitrana azy iny. Namangy anazy ange za e! Mety efa vavafana kely ny tarehin-dry fa tsy henoko ka. Vao teo akia izany mama fa dia tsy henoko ka sahady. Mafana be ity ndry dia tokony ho azo. Vonoy Tao anatiko ao. Mandefa ry ve Harisoa izany? Harisoa? Maninona? Oui. Teny ve ndry teo? Oay! Maninona izy ndry? Niteny ndry teo? Raha sao dia misy maheno. Oay! Sitrany kely. Moramora hoa. Fa ahoana izy ndry teo? Mipetraha aloha ndry, mipetraha. Ndry aloha. Ahoana? Ahoana? Tsy haiko hoa raha tena noro sa sa tsy noro izany. Izany hoe mbola hitan'ny zareo izany. Mbola tsy fantatra aloha an! Ndry aza mitabataba ndry. Aza mody mahafantatra ndry hoe efa miresaka ary. Aleo tsy fantatry zareo mihitsy hoe efa efa maheno sady efa miteny tsara. Fa ndry zany efa mahay miresaka hay foana? Misy efa henikenika any ny sasany fa izay resaka noro izay. Tsy haiko, tsy haiko na tena izy. Izy ary sa tsy izy? Ah, aza miasa saina be amin'izany aloha ndry. Aza miasa saina be amin'izany ndry fa arahintsika izany. Sao dia misy maheno. Tsisy olona izany ao e! Mbola ela be ireny vao tonga eo. Dia aza ampahafantarina an-dry zareo mihitsy hoe efa efa miresaka sy maheno tsara. Dia rehefa miresaka amiko ry aza mitabataba fa mantsy gaga ny olona hoe iza miresaka amin-dry ato. Dia aza miteny betsaka aloha averinao tsy miteny indray nareo a! Milay izany. Mbola tsy fantatra izany tour izany fa avereno aloha io tratra io. Zay, avereno ny tanana. Nifankahalala tsara izahay. Za ary niteny hivoaka izy ny hariva. Dia ahoana izy lasa hoe tsy mahafantatra olona tamiko izany? Tsy tenany ary tsy fantany. Fa le olona niaraka taminy nanatitra entana ireny fantany. Satria izy niara-nonina tamin'ireny tany, ary le fotoana, nelanelam-potoana, nelany tany amin'ny toby sy tany amin'ilay toerana any ambanivohitra nipetrahany, misy vao mainka mampikorontana saina azy. Ahoana moa no ahafantaranao fa hoe nihinan-kanina ve izy, natory teny amoron-dalana ve izy? Ireny olona ireny ange no nandray an'azy tany e! Normal raha ireny no fantatra. Normal raha tsy fantany aho, fa za mahafantatra azy, izy iny. Hitan'i mama? Jerevo ianao indraindray amin'ny amin'ny fahitalavitra, télévision, misy an'ilay hoe fitovian'olona. Dia mitovy tsisy valaka ilay olona, fa tsy ilay olona nefany. Ary ity no tena zavatra ampahatsiahiviko anao tsara mihitsy koa, fa ny olona tompoko rehefa tena tsy mahatsiaro saina tsy mahatadidy ny zavatra ataony, na maloto io aza hohaniny, saleté, tsy izy iny. Dia tena tsy mety mino mihitsy ianao? Ka tsy hino mihitsy aho e! Fa zay no fantany. Ah, ianao no tokony hahalala azy. Izy ange efa tsy tompon'ny tenany e! Tsy salama saina izy tamin'izy mbola alohan'ny tsy nahitana azy. An! Tsy fantany ny tenany. Raha i Anay mbola zazakely, tsy mahatadidy azy normal. Fa ianao vadiny, tsy mahalala azy. Ha! Ny fitoviana amin'ny bika aman'endrika aloha dia misy tokoa. Raha izany asiana mijery. Fa ny toetra amam-panahy tsy norohiny. Ahoana no ahafantarana ny toetra amam-panahiny? Nga ianao efa niresaka taminy? Mama, i Tsiky izao nefa nandevina an'i Noro. Izay angambany. Za nandevina fa tsy fantatro hoe iza ilay olona naleviko a! Olona fotsiny. Dokotera no niteny fa ito ilay izy a! Tsy mino an'izany aho e! Aa! Tsy tsy hanao doika aminao aho fa zay tsy izy iny. Zay fa ndeha hiasa fa tara. Eny aza mino anah ihany. Aa! Tara. Mafy loha. Faly akia za fa niteny ihany ky ndry fa miha salama akia za ndry. Tena misaotra an'Andriamanitra akia za. Hay, milamina ny saiko. Iny no tena natahorako iny. Fa hono hoa, tsy azoko tsara ny ho ao an-dry hatramin'ny oviana izany ndry ny hafeninareo miteny. Ka ty tsy tiako akisaka be e! Tratra e! Ka za koa mbola tsy afaka miteny mafy aza vizana. Ndry koa tsy tiako hitabataba be sao misy maheno eto tsika roa. Henoy ndry tsara. Amiko zao ndry a! Ataovy mandeha foana ny telephone ndry vao miantso ndry dia raiso. Dia za mba ampidiran-dry crédit a! Telephone-ko mila jeren-dry kely avy eo. Charger-ndry kely a! Apetrakin-dry eto akaikiko a! Dia dia izao. Tsisy afa-tsy ndry sisa ny azoko antenaina. Miandry iny efa namadika antsika. Ndry sisa ny antenaiko a! Mbola mieritreritra an'izay zavatra tokony hataoko aho. Fa inona indray izany no eritreretin-dry e? Mbola tsy ampy an-dry ve kay izany iny efa saika nahafaty an-dry iny? Tokony izay mahasalama aloha ny atao dia alamina avy eo fa tsy plomb foana plomb foana. Za aloha dia efa miteny e, tena efa naika nihinana tsy haiko intsony. Za ary efa faly hoe miverina salama teny ndry efa mba miha salama. Eny e, fa fa aza miteny betsaka ndry an. Ampidiriko, ampidiriko crédit ndry rehefa avy eo. Fa ny téléphone ndry koa mila charger-na fa ohatran'ny efa ela be zay iny nipetraka fotsiny tany, tsy haiko ary izay na maty na very. Izany anandry. Eny fotsiny izay zavatra teneniko. Tsisy manaiky resy izany eo. Tsy maintsy mahita atao foana tsika. Sa ndry, ndry ve te higadra? Te higadra angaha ndry? An? Izay ampidiro an-tsain-dry foana izay. Mila miala tsika. Mila mitady solution foana. Dia izay, izay fotsiny. Ataovy vao miantso an-dry an. Dia mila tonga dia manatona aty ndry. Na tsy miantso an-dry ary mila mandalondalo matetika aty ndry an. Sady mba mikarakara anah, mijerijery anah. Mifampiresadresaka eo tsika ny amin'izay zavatra tokony hataontsika manaraka. Izay. Za dia ndana amin'izay aloha mandeha. Sao misy eh eh. Efa miala eto ndry, tsy falifaly be. Sao falifaly be eo dia gaga ny olona hoe misy inona. Izay e. Natoria zay ary zao le téléphone. Aloha jereko. Aza matahotra ohatr'izao ndray fa tsy maninona izany e! Olona tsotra kely izany. Ka ohatran'ny hafa mihitsy ny fiainana tena. Vetivety fotsiny. Izy Maminette mbola tiana, izy ilay miaraka amiko. Izy akia Maminette a! Faly mahafantatra. Ny Maminette. Za koa torak'izany. Mipetrapetraha re aloha. Dia inona ny vaovao? Tsisy vaovao izao faly tonga aty aminareo izao. Ka inona moa no lazaiko za koa faly mandray anao? Torak'izay. Ny zavatra tiako anontaniana anareo roa fotsiny dia izao. Efa mifandinika tsara ve nareo? Ny fitiavana anie tsy kilalao e. Dia efa tena. Efa vitanao ny nety ny safidiko a. Ka ny anao irery e! Tsy ianao irery ange no anontaniako e! Nareo roa. Ahoana? Ahoana ny hevitry ndry zany? Efa vita ny safidinay fa efa zay dia mihitsy. Ary saro-kenatra be ity izy ity a! Amin'ny voalohany aloha saro-kenatra fa be resaka be. Zany? Loana? Bon. Salama. Fa misy inona? Ohatran'ny malomaloka be ndry izany. Tena nanenina lesy nisaraka tamin'lah. Misaraka? Fa fa angamba tsika efa nisaraka? Eke za tsy tiany anay akory. Fiverenany anay ange no hoe nisarahako tamin'lah e. Ilay anay tsy te handre aloha tsy fantatro e. Fa ny zavatra fantatro an, dia na ohatra ara ka nisy fitiavana an-dry anay. Dia tsy betsaka noho ny anah, tsy fefa noho, tsy fefan'ny fitiavako an-dry akory. Fa ok aloha, inona ary no mampitomany an-dry amin'izany e? Saika votsotrohana ary. Tsisy an'izany izany aloha Anna. Za ange efa tadidin-dry ny teniko tamin-dry hoe za eo foana. Eo foana aho, n'inona n'inona zavatra mitranga, n'inona n'inona zavatra miseho an. Dia eto foana aho, miandry an-dry foana aho, na mbola ampiandrasin-dry tsy haiko hoe firy taona ary aho dia za eto foana miandry an-dry. Izany no antsoina hoe tena fitiavana. Fa fantatro fa niarahan-dry tamin'ny anay ange par devoir fotsiny e, satria izy no tian'ny ray aman-drenin-dry a. Dia tsy maintsy niaraka nareo. Ka za koa nge lesy nieritreritra ihany hoe mba tia anah izy e. Saika efa misy vehivavy hafa mihitsy miaraka aminy. Aza miraharaha an'izany ndry e. Aza miraharaha an'izany na dia kely ara fa za efa miteny an-dry hoe za eto foana hoa. Na lazain-dry fa nisaraka ary tsika, za tsy nieritreritra an'izany nisaraka tamin-dry izany mihitsy. Fantatro hoe misy ny olana ao anatina fiarahan'olon-droa tsy haiko nareo samy any efa tratran'izany. Dia tsy maintsy tsy maintsy tsy maintsy mifanohana foana. Dia rehefa misy ny olana dia miara-atrehina. Dia olana kely fotsiny iny izany. Fa tsy midika n'inon'inona mihitsy izany hoe fisarahana, tsy hoe rehefa miadiady kely na hoe misy zavatra manjo na very ny anay dia hisaraka tsika. Tsika sy ndry samy olon-dehibe mifanaiky izao hoe hiaraka. Zay, araka ny teniko anareo teo dia ny fitiavana hoa saro-pady, mila mandinika tsara, sao maninona ny irina any? Hum? Maninona ahoana no maninona? Mila mandinika tsara hoa alohan'ny hanaovana zavatra, alohan'ny hirosoana lalindalina kokoa dia mila mandinika tsara. Ka ny amin'izay indray efa voa efa voadiniko manina eto. Efa nandinika lalina be zay vao nandray izao fanapahan-kevitra izao. Dia izay vao tsapako hoe izay vao nahita ny tena fitiavana angambany. Hum. Eny e. K'inona tsy moa no mbola lazaiko eo? Rehefa izay izany ny fanapahan-kevitrao dia. Dia ny mankasitraka sisa ataoko. Izay tianao ihany io. Izay tianareo mantsy e. Nareo roa moa izany mpiara-miasa? Ie. Tany amin'ilay chantier niasako nge Maminette izay anie nifankahitana sy mbola tiana e. Ay. Dia azafady aloha fa be fanontaniana aho e. Aiza moa izany ny ray aman-dreninao? Za tsisy ray aman-dreny fa efa hatramin'ny mbola kely aho no tao amin'ny chantier dia niara-nianatra tamin'ny zanak'ilay sefonay tao dia afaka bacc dia niasa tao amin'izay aho. Dia mbola miasa ao ianao izany izao? Ie, mbola miasa ao aho. Fa ny ray aman-dreninao izany tsy fantatrao mihitsy? Fa important be ve izany Maminette? Mba tiako ho fantatra hoa e! Izay nge no efa mahila metezana ahy e! Mba tiako ho fantatra fotsiny. Ka tsy tianao? Ka ohatrany izany eny e, tsy maninona. Ka izay no anontaniako anao hoe tsy fantatrao mihitsy izany ray aman-dreninao? Humm, tsy fantatro. Aa, ok zay manina zany resaka be dia be zany ka tonga be fanontaniana be. Fa tsy aleo ve mandeha mikarakara sakafo amizay tsika? Ny anah afaka nampiako an'i Mamina eto an? Inona ty? Aa, aa, petraho nareo, petraho fa aleo aho handeha ho any an-dakozia be. Petraho fa antsoiko foana nareo rehefa hiditra hisakafo tsika. Tandremo, Mamina dia eo tsotra e. Sady efa fantatritsika ange izany e! Efa fantatritsika izany hoe tsy maintsy hiverina anie indray andro any, dia tsy maintsy ho tonga amin'izao olana izao tsika. Fa tsoriko an-dry aloha fa mety malahelo ndry fa za mety faly kely any amin'ny lafiny iray satria afaka ndry afaka tamin'ny anay izany e! Aleo izy hiaraka amin'ny olona hafa any, za efa eto. Azon-dry izany e? Dia mbola tia be anah zany ianao? Fitiavako an-dry tsy niova mihitsy an. Eny e, mety hoe niova fa nitombo fa tsy nihena. Dia aza aza manahy ny fiarahantsika sy ndry ndry a. Fa adinoy izay lasa rehetra rehetra tany, tsy hitovy mihitsy izany. Fa za mieritreritra hoe votsotra ho azy izany nankanesako Ka tsisy an'izany votsotra ho izany Lohanina. Za teto foana ho'a niandry an-dry, za raha gaga be teny an-dry hoe saraka tsika. Za. Za tsy mieritreritra an'izany mihitsy a. Merci beaucoup lesy a. Tsy aza manao merci izany e. Fitiavana ny anaran'izany no hanina e. Izany no tena fitiavana. Dia ok izay. Dia aza mieritreritra anazy intsony aloha aleo izy ho any. Any e. Izay fitiavan'i Lalalipaky izay mihitsy ange lesy no tena tsy hitako tany amin'ny anay e. Tena marina hoe niaraka izay an, nandritry ny fotoana ela teo fa par obligation fotsiny. Fa izao vao tsapako akaiky ny fitiavana ny tena fitiavana marina. Izao aho vao niaina an'izany tena fitiavana izany. Hafaliana tsy omby tratra. Ah! Sao dia mpitapy. Ah! Tena faly aho ry Liliane. Faly aho. Noro no mahafaly, Hiverina ny Noro. Oh! Tena faly aho tena hiverina soamantsara Noro a. Hilamina amin'izay ny fiainana. Hay, tsara kosa izany ko. Nga vitany tsara, tena milamina, mahafinaritra, paradisa kely, miverina amin'ny laoniny ny fiainanay, tsisy an'izany Alisoa izany intsony, tsisy an'izany Liliane izany intsony, tonga dia Noro an, Monsieur James an, Delphine an, Bebe Catherine an, Monsieur Kely, afaka mijanona koa i Mademoiselle Miandy raha ohatry ny hoe tamana. Humm. Fa tsisy anà ahoana moa fa tsy azoko. Ko ndry nge tany aoriana e! Zany atao hoe famira zanakoto zany, zay reo ihany. Hihi. Za miasa atoko. Tsy azoko hoe andeha ho aiza zany. Fa misaotra ndry ihany aloha fa nisy andry dia mba ito madame Noro e. Hum. Ah! Fa ataovy ao an-tsain-dry fa zay ihany ny famira zanakoto. Tsisy an'izany. Madame Alisoa mandeha mibarakay any izy any. Kiantso ny mibarakaiko za koa ny mibarakay. Za anie miasa ato e! Mandeha ndriko manaraka anazy any. Za amin'izay zao no manao ny asa rehetra. Hum. Nga i madame Alison mandoa ny karamako? Tsy ifanarahanareo amiko, inona no idirako? Sady tsy ndry no mibaiko ato. Dia tsy ndry izany no tokony hoe ndry miala koa manaraka anà ato mananona ato. Raharaha kely io ara tsy vitan-dry fa za daholo no manao anazy ko za daholo no manao raharaha ato. Mandeha Liliane. Aza manala ny sorisoriko sy ny hafaliako eto ndry a! Aza mampiditra devoly. Fa tamin-dry mbola tsy teo efa vitako daholo ny asa. Mody tsy manao fotsiny aho. Za no mibaiko an-dry, vitako foana io. Afaka mandeha manaraka an'i Alisoa ndry. Dia izay ifanjevoanareo any, na handeha ho aiza nareo, na eny amoron-dalana nareo no mangataka na tsy haiko, mety foana e, izay ataonareo any, kodiaran-tsarety ny fiainanako. Za aloha dia faly mihitsy ny ahy foko e, sady tsy vitan'ny foko fa ny avokavoko mihitsy. Ah, mahafinaritra. Fa hono hoa, efa mba hitanao ve ilay vehivavy? Aa, efa nentiny tany amiko tany ilay izy. Dia mba ahoana ny fahitanao anazy? Tena tsy mitovy amin'ny lohanina mihitsy aloha e. Zay le efa nahiko. Zay keny tsy hanekeko an'le izy mihitsy ry taty e. Lohanina ihany hoa no mety amin'ny anay. Ie, fantatro izany ary na izaho koa ara dia mitovy hevitra aminao. Hatramin'izay hatramin'izay anie lohanina foana no fantatro e. Kanefa ny ahy. Sarotra be amiko mihitsy ny hiditra amin'ny safidin-janako. Hoe hanakana azy amin'ny safidiny. Eny e, marina izay teneninao izay. Fa, fa ataoko angamba fa tadidinao ny hafatry Noro. Tadidinao tsara, hum? Hoe ny zanany lahy an, zanako vavy an, dia aleo ny ampifa, ny ampiarahana izany. Mba hisian'ny fifandraisan'ny fianakaviantsika foana. Dia ahoana izany ny hitohizan'ny fifanka, fifankatiavantsika sy ny rehetra rehetra izany amin'izay e? Diso kosa aloha ianao raha izany no eritreretinao e. F'efa natsika ange ny taloha e, zay vao mifanambadian'ny ankizy e. Eny e, ekeko izany taty a. Fa jereo anie le situation e. Efa napetrak'i Noro izay ny hafatr'i Noro alohan'ny nahafatesany. Dia mba tiako hajaina izany izay hatramin'ny farany. Nefany koa za dia manaja ny safidin-janako. Zafikeliko tokana anie iny e, sady tiako e. Raha ny sitrapoko an, lohanina mihitsy ny ahy no vinantoko. Kanefa ny koa lazaiko anao fa tena tsy maintsy ny safidiny anay no hajaiko. Eny ary, ka raha ohatra ary tsy mety aminy ilay vehivavy hanimba azy dia ahoana? Ahoana moa kely ry Karena no ahafantarantsika an'izany hoe hety aminy sa tsy hety aminy ilay vehivavy? Izy no mahafantatra ny ny fiarahan'ny tany. Izy no mahita an'izany. Za ange mbola indray mandeha no nahita azy e! Ni-presenter-ny tamiko fotsiny dia. Tsy afaka ny handalo. Ohatran'ny hoe manaiky aho zany, manaiky ankolaka koa aloha e. Satria mbola tsy fantatro tsara ny toetrany. Tsoriko aloha fa tena sarotra amiko ny hanaiky an'ilay izy, tena marina. Tena sarotra. Efa niresaka ihany moa izahay mianaka teo fa tena tsoriny tamiko hoe tiany ilay vehivavy, hoe iny izany ny safidiny. Fa za izany mieritreritra foana hoe. Ahoana moa izany raha tsy manaiky an'izay ny reniny any amin'izay misy azy any? Hoe tsy azo tso-drano izy. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara jerenao Fikiriko mafisolasy anao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Love baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako.